Adventist World Radio, The Voice of Hope. Radio feo ny fanantenana na ny AWR. Izao no voalaza manam-pahaizana. Tsarovy fa ny zavatra iray dia natao ampiasaina, fa ny olona kosa dia natao hotiavina. Ny mampalahelo anefa amin'izao vanim-potoana iainantsika izao dia lasa mifamadika izany toe-javatra izany, satria noho ny fitiavana zavatra iray indray toy ny vola, ny trano sy ny sisa, dia ny olona indray no lasa ampiasaina fa ilay zavatra kosa no natao hotiavina. Isika angamba mety tsy heritreritra izany mivantana, ary mety tsy misaina velovelo mihitsy asika hoe izany nge izao ity zavatra efa ataontsika ity e. Nefa izao ny tsarovy, tandremo ny zavatra heritreretinao fa izy ireny matetika ny manjary lasa fiteninao. Tandremo ny fiteninao fa izy ireny ny manjary lasa fihetsikao. Tandremo ny fihetsikao fa izy ireny no lasa fahazaranao. Tandremo ny fahazaranao fa izy ireny no manjary lasa toetranao. Tandremo ny toetranao fa izy ireny no anisan'ny miantoka no avinao mandrakizay. Andriamanitra ne hanampy antsika hisafidy, hieritreritra, hiteny, haneo, hizatra ary hiaina araka ny fitiavana izay tian'Andriamanitra iainantsika. Ny fanirianay dia ny anandratantsika vavaka isan'andro toy izay nataony Davida ao amin'ny Salamo fa 5:10 ny andininy fahaefatra 5:10 manao hoe: aoka ny teniny vavako sy ny fisainany foko, samy ankasitrahana eo masonao Jehovah, vatolampiko sy mpanavitra. Amen. Tarika hanitry Kristy. Tu,
awr manolotra hoanao feony fanantena. Faly mitafa aminao amin'ny alalan'ity onjapeo ny feon'ny fanantenana ity indray ny namanao Elion Andriamitantsoa. Dia tonga indray ny fotoana izay hanovozantsika fampahirezana. Kanefa mialohan' izany dia manasanao mba hiaraka hivavaka amiko. Rainay izay any an-danitro, misaotra anao izahay satria nomenao tombonandro, satria tsara kokoa noho ny hafa izay nodimandry alina fa noho ny famindraponao aminay tiana ho tonga amin'ny fibebahana izay. Ka dia raiso ho zanakao indray izay tompo mamilahny elokay ary ampio izay mba ho tonga amin'ny fibebahana marina. Mangataka anao mba hanazavany saina indray raha andray lesona avy amin'ny teninao hifampahery izahay amin'ny anaran'i Jesosy. Amen. Tantara anankiray nitranga tany avaratra andrefan'ny kostany no tiako isarihana ny sainao eto am-panomboana ny fiarahantsika mandre lesona avy amin'ny tenin'Andriamanitra. Nisy mpivady anankiray antsoina hoe John sy Leonie, mpiompiondry izy ireo, nanana ondry maro be. Tsy nananjanaka izy ireo, naniry mafy ny anana zanaka ary nangataka n'izany tamin'Andriamanitra dia nahazo zazavavy kely dia nataony hoe Patricia no anarany. Ny tompo teny Patricia, ny kilalaony dia miaraka tamin'ireo ondry ireo, haintsenjery avokoa ireo ondry ireo ary nomeny anarana mihitsy. Misy sioka fomba fiantson'ny Patricia sy ny ray aman-dreniny an'ireo ondriny ireo, ary raha misy olona makatahaka an'izany sioka izany dia tsy fantatra ireo ondry ireo velively, fa rehefa izy telo mianaka ny mampiasa ilay sioka dia fantatra ireo ondry ireo avy hatrany. Nandroso ny fotoana ny tompotaona Patricia, dia nalefa nianatra. Malahelo iry izy mivady rehefa mahita nyity zanany vavy tokana nitondra ny kitapo keliny hamonjy ny toeram-pianarana isan'andro. Dia izy mivady mihitsy eny no miara-manatitra azy eny alatrano e, dia mitazana ny Patricia mandra-pahadifiny. Nandroso ny fotoana, misondrotra kilasy hatrany koa Patricia, ary satria niriny Patricia mafy ny mba hianatra any an-tanàn-dehibe noho ny fampilendalendan'ireo namany azy, dia nangataka tamin'ireo ray aman-dreniny izy mba hianatra any. Tsy nanaiky anefa ireo ray aman-dreniny satria io tokany io dia tena tsy fohiny mihitsy, ny sisika mafy any anefa Patricia. Ny ray aman-dreny moa tsy tia mpalahelo an'ity zanany ity, dia nanaiky any tamin'ny farany, nekeny tamin'ny alahelo. Aza malahelo Patricia fa hanoratra ho anareo foana. Rehefa tonga tany tokoa izy dia nanoratra. Nanoratra matetika. Afaka valo andro monja dia nanoratra. Dia saika toy izay foana ny fifandraisana nandritra ny enim-bolana voalohany. Tsy naharitra nefa izany fa ny anahalana farany tsy nisy tonga tsony ny taratasina iray aza. Nalahelo tokoa izy mivady noho ny amin'ilay tokany nanadino azy. Ny any hery dia nanapa-kevitra izy ireo fa hiakatra any andrenivohitra. Naleny voalohany dia tao amin'ilay adresy farany voasoratra tao amin'ny taratasy, nefa indrisy tsy tao intsony kialatokana sady efa ela ono no tsy tao intsony araka ny vaovao reny tamin'ny tompontrano. Dia lasa indray izy mivady nankany amin'ny pôstry ny pôlisy fa niala maina. Ny any herin'izy ireo dia nivavaka. Andriamanitro, olay rainy mitalao tamin'ny tompo, omeo tsilotsaina ahitako ny zanako, dia ampahita ho any zanako. Dia izao no tonga tao an-tsainy raha vao vita ny vavaka nataony. Andeha ny amin'nykion-dalana rehetra aho amin'ity tanàna ity, sady antso amin'ilay feo fiantsonay ny ondry, ilay sioka fanaony ny ondry no ataoko. Ka raha eto an-tanàna ihany izy ho izy ka mandrehan'izay feo izay, dia tsy maintsy ho tsaroan'izay feo izay, ary ho fantany fa izay ray aman-dreny no mitady azy, satria tsisy mahay izay feo izay
afa-tsy izay telo mianaka ihany. Dia nataony tokoa izany, nandeha ny andro voalohany tsy nisy nanohina ny antso, vo voalohany no izy. Nandeha ny andro faharoa nefa nandamoka ihany koa, nampahery tena ihany nefa ity rainy ity tamin'ny fanantenana fa tsy maintsy hisy voka nezaka taony. Tamin'ny andro fahatelo dia teo amin'ny kion-dalana farany izy. Nataondray lesioka, na dia mitakerikerika ny any daholo izany olona dia tsy menatra izy. Tsy menatra ny sioka satria mafy izany mitady zanaka very izany. Dia ao akaiky ny trano filanonana anankiray izay fandehanan'ny Patrisia isan'andro any fitoerana io. Taitry Patrisia rehefa nandrea ilay sioka, izay fantany tsara satria efa nahazatra azy hatry ny fonikely, ary fantany tsara koa fa tsy misy afa-tsisy sy ny ray aman-dreniny ihany ny mahay an'izany sioka izany. Ny atsambotra izy, ny ala teo amin'ny toerana nisy azy, somary ny ahotra aloha satria sady natsapa amin'ny fahadisony, menatra nefa koa nalahelo ireo ray aman-dreny natao tsinitsinina nandritry ny fotoana ela. Tsarony anefa ny fitiavana izy ireo azy, ny fikarakarana tamin'ympitiavana tsy nitaraitana miepaka ho an'ilay tokany teto an-tany. Nanosika azy anapa-kevitra hitady ilay toerana ny avian'ilay sioka izany. Sioka ny verimberina, sioka n'olona efa reraka kanefa mazava tsara ihany. Nandrasany iverina ilay feo, ka raha voavantany heno ny fiaviany dia niazakazaka mafy izy nidina ny tohatra. Indro ilay rainy tambany vohitra efa lasa antitra kely sady tao anatin'ny fotoana vitsimonja no niadi-tsainy sy ny alaheliny. Mijoro ery amin'ny sisin-dalana, mbola manohy misioka tamin'ny feo efa tolaky ny arerahana, efa horendriky ny akiviana. Niazakazaka Patrisia, niantoraka tamin'ny rainy. Ilay rainy kosa dia tsy nisalasala nanokatra ny sandriny ary namihina azy. Samy simba ny endrika izy mianaka. Ilay rainy lasa nahi sady nikaiky ny endrika. Patrisia ny endrika olona nandroso taona aingana dia aingana, na dia nitakonana hositrositra ivelany aza, kanefa mbola nisorotra nahafahan'izy ireo ny fankahalala ihany. Soa ihany fa tao ilay feo nahazatra indrindraindrindra. Nifona tamin'ny rainy Patrisia ary nanapa-kevitra ody any amin'ny ray aman-dreny avy hatrany. Efa teo andalam-pahapotehana tanteraka ny fiainakorodada ho izy no indro ny ran'Andriamanitra ianao amonjy ahy. Tsy nanana fanantenana ninininina ny amin'ny ho avy intsony ahy, fa nilaniako tamin'ny fiainana mamono eritreritra fotsiny fotoanako isan'andro eo am-piandrasana izay efarany. Isaorako Andriamanitra fa namindra fosiny tady ahy ianareo, na dia tsy nangataka izany velively aza. Betsaka nitranga efa niseho tahaka ny tantaran'i Patrisia. Ny fomba sy ny toerana nisehony fotsiny tsy nitovy. Anisan'izany ohatra ny tantaran'ilay zanaka dala no tantarain'i Jesosy. Toe zavatra maneho amintsika fa ilay raintsika izay any an-danitra dia mbola tia, mbola tia, mbola tia anao foana. Manao ny fomba rehetra amonjenanao na tsy mitady azy akory azy ianao. Inoko fa tsy hoe nanohina sy nampihetsi-po antsika fotsiny ny tantara iny, fa nampieritreritra antsika ihany koa. Impiry moa no havelantsika hanapaka ny fifandraisantsika amin'Andriamanitra, ny fitaky ny rendrarendra sy ny fiheveran-diso mamitaka izay aratin'ny Satana eo anolohantsika. Tsy manome anao takalony izany afa tsy fahafinaretana mamono no tsikelikely anefa izy, izay hitarika fahaverezana mandrakizay tampoka ho anao raha tsy misy famonjena. Matetika nefa na miantso aza ny tompo dia tsy rentsika intsony ny feony no nitabataba n'izao fiainana izao, ny fiahiana izao fiainana izao, ny fitiavana ny rehiky izao tontolo izao toy ny vola ny arena ny voninahitra, dia variana ao anatin'ny fitaky ny loza efitelona antsika isika, kanefa tsy mahatsapa an'izany akory. Raha tsy manaitra sy misintona antsika hiala tao ny tanam-pitiavan'ilay tompo tena tiantsika, tiantsika foana. Efa nahita olona nanampitsofina angamby ianao rehefa misy tabataba mafy a, na mozika mafy, na misy zavatra tsy tiano enoina. Misy koa nefa ireo tsy manampitsofina fa dia mampiasa fomba hafandray aza mba handrenesana ilay tabataba mafimafy kokoa. Ampiny fisotroana zava-mahadomelona mba ho domelona tanteraka,
feo hafa maro no avelany maro hamenin'ny sofiny sy ny masony. Tsy hahafahana mandositra ny tena zava-misy tsy maintsy hatrehny eo amin'ny fiainana nefa izany, fa ny tena loza dia ity. Tsy rehetsony feon'Andriamanitra ilay hany afaka manomeny tena vaaolana zoantoka sy maharitra ho anao. Rehefa manomboka mahita fahafinaretana ranofo mitoy ianao, kanefa to tsy misy olana miseho dia tandindomindozy ianao izay. Sanatria ny vava salamireny kisoa fanana sakafo ireny, fanana sakafo ireny, kanefa arakaraka ny nanany mahatonga azo akaiky ny antsy. Aoka eritreritra lalina rehefa manomboka manadiny izany hoe fahamasina an'Andriamanitra, ny fatahorana an'Andriamanitra, ny fahamarinany, ny atsarany, ny fitiavany, ny sitrapony. Sofaty atsika Andriamanitra ary tsy mamaly antsika araka ny teny avoaka ny vavantsika na ny zavatra ataontsika. Mitady ny fomba rehetra amonjenantsika fony izy. Be dehibe ny fomba ampiasainy, mety mampiasa olona izy, mampiasa ny feon'ny fehitreretana izy, mampiasa ny toejavatra mandalo amin'ny fiainanao izy mba hanairana anao, ny toejavatra miseho amin'ny zavaboary, indrindra fa ny tenin'Andriamanitra. Raha mbara miteny tsotra dia izao, miteny amintsika amin'ny alalan'ny zavatra rehetra manodidina antsika misy Andriamanitra mba hahafahana manaitra sy mamonjy antsika ary fitiavana izany. Tsy manery izy fa mampitafatra amin'ny fomba samihafa sy ampaharetana. Raha marobe toy izany ny fomba hitenenan'Andriamanitra aminao, move tsy mba misy na dia iray monja amin'ireny aza ahenoana ny feony miteny aminao. Izao no antso ataony aminao amin'izao minitra izao indrindra. Ao amin'ny bokyny Isaia, ao amin'ny teniny, ao amin'ny Isaia toko fadimy amdimapolo andiny fahenina, Isaia toko fadimy amdimapolo andiny fahenina. Mitadiavan'i Jehovah dia ny mbola hita izy, miantsoa azy dia ny mbola akaiky izy, ary rehefa miantso anao izy aza mangatakandro. Dia ny mbola misokatra aminao nyvaravaram-pasoavana, fa rehefa mikatony io dia ho disoriana loatra. Latsa sy eso sisa no ataon'ny satana aminao. Miangavy anao ampitiavana mba tsy hanampitsofina miantsony, fa te hamonjy anao izy, te hanome anao ny tena fiainana sy maharitra. Amen. Tukunimbaua.
fitiavana tokony mahoa. Tanora mandray andraikitra mitondra fanantenana. Araba ampifaliana no atolotra anao mpanaraka izao fandaharana natokana ho an'ny tanora izao. Ny fianarana sy ny fitiavana dinika mahakasika izay indray no nomaninay aroso anao eto miaraka amin'ny namana Elion Andriamitantso. Iarahandray lesona isika amin'izany kanefa meloha izany dia ndeha ary aloha anaraka tantara iray. Ny tena fitiriavana. Tantara nosoratan'ny Rota Sitraky ny Aina, andrenesana ho an'ny Fanja, Zoanitra ary Naridina. Allô? Allô? Manino fotsiny le telefona fa tsy mandray mihitsy Marius? Fa nankaiza ary? Oadray, ry miaraka amina mandria izy. Allô zany rapitso e? Marius? Marius? Ary ianao be marenina mihitsy? Fa be marenina ahoana indray ry fitia? Hitako. Manahoana alondria? Manahoana. Fa maninona ho ano menamena kely ohatra ity ty malalako e? Mitsalo mihitsy a miantso anao ka jereo ange ny telefonina anao e? Ianao tsy miraharaha mihitsy. Fitia, inona e? Tsisy an'izany kosa fa aza mora mitsaratsara e. Hitako. Sady samy ato amin'ity toeram-pianarana be ty ve de hifampiantsoantso telefonina ohatra izany fa rehefa tafahoana de miresaka e? Ay moa zany indray zao. Iny nefa taloha ohatra renin'ireny ery nyfetsoana sy ny fidedavanahy. Indraindray a za de renao mihitsy angalatra ivoaka amin'ny andro fianarana fa atsika mihoana rehefa tsy misy mpampianatra nareo. Ka mba ovaovaina ny akiry malala ny tetika e. So de araka ny mpampianatra eto ny fanaontsika roa e. Aleo any ivelany indray ny fanao fotoana za hoana kiry malala. Zay tianao anie no ataoko foany. Hatramin'izay tsy mbola tokony atao aza ny akeko satria tena tiako loatra ianao sady te ahitanao foana fa ianao matetika indrindra tato ato izay manadino sy tsy miraharaha ntsony. Io ndray fity ofina koa zao zany. Hita avy zany foana tato atoko. Sady mba misy manahirana ange indraindray e. Hita fa mari ny zanyko. Hatramin'ny kredi aza lefako mba etsonao aho to modinao tsy hitakory. Nefa sady tsy avelanao miantso anao matetika fa hoe aleo ianao ihany. Vao mariko daholo anie zany fa saingy zay ti adaly. Efa hoe misy tetika tao aho fa tsy ho tanisaiko amindriany ny zava-mitranga rehetra e. Sa tsy matoky andre fa inona aloha ny didiavandry ahy e? Andraso arariva rehefa mirava de mba hiaraka hijery zavatra kely tsika de arariva. Ndry kosa ki tena mamely tampoka. Rava lohany izay andro any zange zao de fa andefa tsy nianatra zay. Ay moa zay zany ny antony tsy nandraisana ny antsoko tamin'ny telefonina teo. Tsy te hiaraka amiko mazava. Io ndray fity misy programa tampoka tsy maintsy vonjeko izay fa aleo amin'ny manaraka tsika miaraka mijery an'izany zavatra ao izany fa tsy mandiriry any ianao a. Sady ariva koa ane ny andro e. Aleo ianao tonga de mody amboariko ny programako de tsy zay tianao atao foana zany nytaterahana ndany ianao rehefa andefa za koa manatongotra afaka mandeha rery. Fitia isaraka zany tsika.
to mitady be lohangendry izany e efa hoe mba hamanaraka miaraka fa tsy mandehiriry so foana ny efa nitenenako andri hoe tsy tiako a resaka ohatra izany foana ve no andrahona ana isaraha ntsika e da na rangahy ianao mandeha any rehefa tsy te hiaraka amiko a tonga dia tsory ny resaka rehefa tsy tia tsony e enao ange zao mila vaniny amiko eto e zay efa maiky zao ve mba mpirofompitiavana seho anao ah e an fa mbola inona ihany no ataoko ro marisy a efa mangalatra tsy mianatra mihitsy ahndraindray ary matetika tara fidirana mba irahantsika zay teneninao rehetra taterahako daholy zay tsy tianao ataoko ajanoko daholy anampirofoko fa tena tianao a dia zay mba zavatra kely angatahako ka tsy araka ny sitraponao nefa mba tiako atao dia andrahonanao aho ohatra izao foana inona mba mariky ny fitiavanao ah sika mba manao firaisana ranofo kely ireny ve dia tsy tsapanao foany e sika mangala dia mampiaraka ireny zamy okaizay ry marios fa reraka mampifilafila mahatsara anao koa mbakasaina fa manasaro zavatra tsy lasa fantara sady efa miditra angenareo e aza lozanao manatitra ady amiko eto fa mandehany ianao mandeha e manala baraka allô ay eny e kamo hianatra mihitsy aki a zandro joro a mario sindray zao zay tena lasa niovabe zany aki ny fiainandriry fitihatra amin'izay ny raha andri tamin'iny mario siny niovahona indray ry joro a mario sy ane ka atovolahy tsara tare fa mahasosotra fotsiny ny ataony indraindray sady tiako aloha izy fa tsy atao imasony loatra e tsy mety ny saiko raha tsy mahita azy ao anatin'ny ray andro mila tsy hahavita nininina mihitsy tena vita ndri mihitsy ny mangalatra ora fianarana eonana aminy isan'andro vahatra indri ny mandangalanga amin'ny mpampianatra sy ny ray aman-drenindriany an-trano aizy fitia taloha izany saroto ny mahaferita amin'ny ora fianarana izao akiko taralava tsy hita mianatra indraindray ataon'ny ankizy firesaka fotsiny angendry izao e anga kosa moa dia tsy ho tara mihitsy e indraindray koa mba tsy afaka mianatra aleo iresaka any izay te iresaka fa tsy raharahako aki a fa zaho mi raha ra satria namako indri ary fantatro tsara ny fahaizandri izay no antony mahatonga amin'nylaza hoe niovo indri fa tsy le fiti talohantsony ome ohatra ary aho e eno tsara ary ndriany mahay e kanefa ndrisy fa lasa nytotongana be ary ambany ariny nootindri nefa voalohany hatrany tao ampianarana hatr'izay esy fa nga kosa tsy maintsy ho voalohany foana ary joro a mbola misy fa enoy e lasa kizitina sy mody davy ndri fa tsy falifaly be sy be sangisangy ohatra ny talohantsony zany ve ny fanaovana basikety na finaritra indri taloha fanatanjahantena reny fotoana ny arahana ny anatra ireny sy ny sisa ny araka taminay taloha na vela indri daholo aiza kosy sararaha misy e indri aza lasa ny ena sy antikely ery satria miferinaina foana no ahitako andri dia izany tokoa very joro eno a tena mba mahagaga indray izany nefa za aza tsy mahatsapa n'izany akory tsy mahagaga raha tsy tsapandri izany satria tia indri loatra mario sy dia jamba indri lasa natakalondri azy daholo ny zavatra rehetra hatramin'ny fianarana aza lasa ambany dia ambany zavatra mihitsy tena manao viverinaina mihitsy fitia mba ho any mario sy ninoninona takalony ka tena tiako ane izy e eno a ary tena asehondri amin'ny mario sy loatra hoe tena tia indri izy dia araraotiny tsara izany ampiriatiny mihitsy indri ka dia avy eo indri mora voadonan kely dia indri ihany ane no mijaly sy marary fo e jereo izao tia indriko ka tsy izany kosa ve le hoe ti e
zay tiany ony adala ry joro e. Ka tena adala tokoa ka. Olona manimba no avy ny ve motso adala. Andray. Laharam-pahamehana indray zao no atao ambikambin-javatra. De fitivy zao mihevitra fa iny marius iny ihany zao ivaky loha amindrisy an'io profim-pitiavana ohatra izay nataondry taminy. Ka zany foana ny mampifamaly anay matetika ary joro e. Andrisany. Za daholo miezaka manao an'izao rehetrarehetra izao fa izy tsy miezaka mihitsy. Tsy hoe izy ny tsy miezaka. Fa ahoanaky? Izany ilay antsoina hoe bandy ry fitia. Ndry foana no fatin'ny aretim-po sy savoritaka eo fa izy tsy miasa saina amin'izany. To tena marina daholo eky izany lazaindry izany ka marina e. Izy ihany izao milamina tsara, manao izay mahafinaritra azy, miaraka aminamany sy ny sisa. Ndry kosa midy amatrano lavato, mieritreritra hoe aiza izy izao, inona ny ataony, mba mahatsiaro avy izy. Maninona ary ny tsy miantsona dia mba teny mpitiavana kely fotsiny aza. Tena zany mihitsy akia. Raha ny fitantarandria aloha sy ny fandiniako azy a. Dia ti tena ny lehilahy manao izany fa tsy tena ty. Ka zao tokoa ny aki e. Betsaka mihitsy ny zavatra tsy avelany ataoko tsony fa tsy tia nony. Dia raha manao izay tsy tia ndry dia inona hoany aki ny ataony? Tonga dia misaraka hoy izay raha tsy manaraka ny teniny ahy e. Nefa kia ohatrany tsy mahavita misaraka aminy aho. Fa tena mahalasa ny saiko ihany aloha izany teniny joro izany ka ohatra ny fanohitra be amin'ny zavatra ny eritreretiko hatr'izay. Inona kia izany ny tokony ataoko? Izao akia. Mila mifeny fihetse-po tsika isika ary fitia. Io ny anisan'ny tena olana goavana be ho antsika vehivavy. Tsy mora aloha ny manao izany a, fa mila ianarana. Sika vehivavy mantsy olo ny fihetse-po. Ekeko aloha izany e. Eo ianao tezitra be aminy nefa raha vao tsy mahita azy tonga dia miampanampana be mihitsy. Misaritaka sy adiny daholo ny zavatra rehetra. Izay angeky ilay olany. Olay mpampianatra anay taloha izay hoe raha tianao ny anana ho avy tsara dia aza takalo na hampandeferina velively amin'izay rendrarendra sy zava-mandalo tsy azo antokany izay zavatra mahasoanao sy mahakasika no avinao rehetra toy ny hoe fenarana, fahasalamana sy ny sisy e. Dia ahoana izany raha saraha marusy amin'izany a? Satria lazai no tsy miraharaha azo tsony sady tsy manaraka ny teniny. Raha vokatra izany no isarahany maro sy amindry a, dia aleo teo tsara ao andohandry ao fa tsy tiandry izy izany fa ilalao sy animbandry fotsiny ny tanjony. Dia tena tsy tia tokoa ve maro sy? Zao ry fitia, ny hafantarana hoe tena tiandry ny olona iray dia tsy manova ny fiainandry hitotongana sy hivangabotaka izao fa ny olona tia dia manampy andrianana fijery lavitra kokoa. Vo mainka aza mampirisika indry hianatra mafy fa tsy indrindray no asainy mandainga ny mpampianatra sy ny ray aman-dreny. Dia mba miaraka mamaha olana sy ny sisa. Izany anery fitiny nahatonga ny saraka tamin'ny odilon e. Tsy mety tsapa mihitsy ny lanja ny fianarako. Izaho indray nitadiavin'ny fihezina ohatra n'ireny efa vadiny ireny. Tsy mety amiko ka ti tena be izy. Hoay, fa nga tena ny saraka tokoa nareo sy odilon. Ataoko fa vazivazy any e. Dia ahoanaky? Soa aza fa ny saraka taniniko. Nga? Izao tsy voahelingelona na ny saiko na ny vatako fa afaka miezaka tsara ny fanomanana ny fianarako sy noaviko. Tsy afaka atao tsaiko mihitsy aky ny tenin'ilay mpanabera izay hoe tsy miaraka ny fitiavana sy ny fianarana. Tsy maintsy misy ny ampandeferina dia anao ny safidy. Nefa ny zava-misy matetika dia fianarana foana no lasa ambanin-javatra sa anao sindri? Izay aloha e. Manga ny fotsiny ranomaso, ny fakam-panahy rehefa miaraka rery, ny tebiteby avy eo rehefa latsaka tamin'ny fakam-panahy, fibedesany ray aman-dreny rehefa ratsy ny naoty. Tena nampahory aho daholo ange izany ry fity e. Ary tena nandray lesona betsaka mihitsy aho. Ahay ve joro tika efa voan'izany e.
ary fananinina ary ihany tsy mba nitantarandrihany izany efa imbetsaka ny any dia hiresaka amindrifandrihany any tsy manam-potoana ntsoa ny resahana aminay e fa ny zavatra voamariko kosa aloha tsy hoe maninona fa lasa me mahaindry sotra kia sady hitako milamitsaina be izany andeha hifantoko amin'ny fianarako sy ny tena ho afiko amin'izay aka angatoko moa vadiko mariosoka ife amin'izay tiako atao e zaho ary izay tsy mpivady jerety ianaovany a maika fa ha tsy te heritreritra ah e tsy izony akiny ianao izany ry fitia ary tsy zondry ihany koa no mifehy azy tsy mbola fotoanan'izany izao e sady tsy mino aloha atreto fa ho lasa vadindriny e aza manimba tena amin'ny zavatra tsy azo antoka akia azoko tsara kiny ti indry lazaina tapaka ny hevitra hoe tsy izay zavatra toy izao no andeha hanombako ny fiainako andeha atao izay fomba rehetra hatafita amin'ny fiainana kia na fianarana izany izay rehetra mahasoa e marina ko izany ary zalahy indray no hitady antsika amin'izay fotoana izay ho sahirana indray fidy hoe iza ny tena isa hoana izay mihitsy akia fa tsika foana mangana manampy tamby sy matahotra lozana eto foana ohatrany hoe olona tsy misy vidiny rangah tena misy vidiny aki indri fa narindri izany rehefa niaraka tamin'ny mariosy indria avereny indray ilay toetra indri sarika tsotra malemy fanahy tia miavana amin'ny olona taloha ireny e izany anie ny tena mahafinaritra ny olona amindriry fiti e ary rehefa ho avy izao nyfanadinana dia avereny renynoty ambonin'ny gagan'ny mpiara-mianatra ireny izany ny valy faty tsara indrindra ho an'ny mario sy ireo olona nyfosandrehatra izay raha tia indry ho fantatra misaotra betsaka kirijoro amin'ny torohevitra rehetra vitsy ny tohandri tena namana kindria fa betsaka somora azo tokoa ny namandratsika tsisy fisaorana kia izay no mampinamana mifanorohevitra n'ny mahasoa sady mifanoana amin'ny zavatra tsara sy ny zavatsarotra e dia izao aza diano mivavaka mangataka fahendrena amin'andriamanitra amin'ny tokony atao fa tena ampiny tokoa a tena mariny izany rijoro a mazoto mihitsy aka alaiko indri rahapitsy rehefa hianatra tandreny fa so tara izay mihitsy ilay tena fiti aminy e mpanentana sy ara-potoana mandrakariva marius ny indri allô marius fitiavako a hiaraka ketsika rahapitsy fa mba amboamboary an'iray aloha ny resaka ao an-tanana sy ny any am-pianarana manimanina indri a tsy afaka ntsony ary marius fa mianatra sady mbola be dehibe ny zavatra ataoko ka fitia io indray ianao fa manasarodravatra fa mpifakaty ve tsika za tsy mpifakaty e avelorangaza amin'ny fianaran'izany sy zany zavatra ataonao an'izany a s sa fisarahana ve ny tena didavinao e raha izay no hitako mahatsara ny fiainako dia tsisy ny olana fa tena mety ka an mbola hitohy ny tantara iny fa azadinoina ny manaraka ny toyny falomerabanao indray ny zokinao ilion andriamitantsoa raha mba miezaka manoro hevitra antsika zandry rehetra amin'ny alalan'izao fandarana vokarin'ny feon'ny fanantenana izao zahay dia tsy hoe akory nanana fiainana tsy nisy tsiny tsia fa izao noho izy izay tsy nentina taonay dia tsy tianay hahazo anareo ary izay mba nentina taonay kosa dia tianay zaraina aminareo mba ahasoa antsika zandry mba tsy hiverimberina reo olana mpahazo antsika isika samy olombelona rahateo no asain'andriamanitra mifampitaizany mifanoro hevitra fa tsy nisy anjelina asainy ianao an'izany asa izany tsy tanteraka isika fa nomen'andriamanitra tompontsoa mba hifampitaiza hifananatra hifampahery satria mahasoa antsika izany mahafinaritra iny tantara iny a na dia nisy toejavatra nampalahelo aza eny mety ho tratry ny fahadisondra daolo nge sika mety ho voafitaka mihitsy fa izay tsy miarina izay tsy mahay miarina miala eo amin'ny toerana nalavony no adala
ny namana tahaka ny joro no namana tena ilaina ho namana. Zany ka tena namanao mampahery, mamerina ny sainao hevitra izay tena mahasoanao, izay ny tena namana. Prise de conscience moa ny ilazana an'izany amin'ny teny frantsay, mahatonga anao hahafantatra hoe inona ny toerana misy amin'izao fotoana izao dia ahoana marina ny tokony ataoko. Namana, tena namana ny manampy antsika hanao tahaka an'izany. Nanimba ny fitiavany fitia, ny fitiavana sandoka ny meny Mariosy azy, ary tena nanajamba ny masony, tsy ahita intsony ny tena maizy azy, satria samy tsy mbola matotra ny fitiavana ny fankatiavana izy ireo. Ny fitiavana marina dia tsy jamba, afaka mandanjalanja tsara, azo adiadiana tsara, azo fantarina amin'ny atsipiriany ny toetoetrany, ny mifanohitra amin'izay ny fitiavana sandoka. Raha vao jamba mihitsy ianao izay a, sandoka le izy. Raha vao mahatonga anao tsy afaka mandroso, tsy afaka mivelatra amin'ireo velaram-piainana rehetra maolona anao, sandoka le izy izay. Ary izay a no nitranga teo amin'ny fitiavany fitia sy Marius, lasa nitotongana ny fiainan'izy ireo, ny toetrany, ny zavatra ataony. Ary raha tsy nisy ny joro namany fitia dia ho simba tanteraka ary tsy ho tafarina intsony. Hitantsika fa nanana tanjona tsara fitia tamin'ny voalohany, azo lazaina aza fa nivelatra tamin'ny lafiny tsara ny fiainany, tena ngiagany rehetra iray kilasy taminy ny fahaizany, nanana fifandraisana tsara tamin'ny rehetra koa izy, ary nanana ho avy mamiratra raha tao amin'ny teny fohy. Fa rehefa niaraka tamin'ny Marius izy dia very tanteraka izany rehetra izany, ary mahagaga dia tsy tsapany hoe niova ny aratsy tamin'ny lafiny rehetra ny fiainany, satria tsy kelikely ilay fiovana, jamba ny fitiavana ny Marius izy. Hoy izy hoe izay ti adala, satria fitiavana dala ilay fitiavana ny fankatiavanako, tsy mba nyfanoana ho amin'ny tsara, tsy mba nyfanosika ho amin'ny tsara, tsy hitany tsony ny tanjona napetra ny otratrarina. Verrepaire hoy ny fiteny, tsy afaka naneho ny maizy azy satria nanaiky nampilefitra an'izany vokatry ny fitiavana sandoka ny fankatiavany tamin'ny Marius, izay nanapempo tanteraka ny maizy azy. Anisan'izany ny fahafahany mijoro amin'ny ivy ny akalalahana. Rehefa ny olona miaraka aminao no manjakazaka eo amin'ny fiainanao, tsy hahafahanao mivelatra, tsy hahafahanao maneho hevitra malalaka, tsy misy teritery, dia ialao, fa lasa gadra mihaja nge izany ny fiainanao e. Tsy enamponja fotsiny ianao fa efa migadra ny fiainanao, efa zanahany hafa ny fiainanao. Ampahany kely fotsiny tao anatin'ilay tantara dia nahitantsika fa tena nanjakazaka tamin'ny fiainany fitia mihitsy Marius, tsy fitiavany izany. Ary angamba mety hotoetra ny lovahan'ny Marius avy amin'ny fomba nitondrany dadany sy ny mamany koa izany, manindry ny maizy azy ny vehivavy izany. Izany raha fitinina ny toetoetry ny fitiavana sandoka manimba ny fivelarana tsara rehetra maolona anao. Anisan'izany ny fianarana, ny fahafahana manao safidy malalaka sy maneho hevitra tsy misy tahotra. Soa ihany fa sendra namana tsara izy, nampisokatra ny masony, ahitany tena toerana misy azy, izay efa nianytotongana tanteraka tamin'ny lafiny rehetra, ary nampirisika azy hiverina amin'ny toerana nisy azy teo aloha, hiverina ho mpianatra mahay indrindra indray, hanana tanjona tsara azo antoka amin'ny velaram-piainana rehetra, ara-tsaina, ara-batana, ara-panahy, ara-piaramonina, ara-pihetse-po. Izany ny tena namana. Averina ihany, izany ny tena namana. Rehefa tsy takan'izany ny olona noraisinao namana akaiky, dia ilao fa hanimbanao, satria efa naverimberina iteto foana fa manana hery miasa mangina, mahery vaika noho ny andray aman-drenintsika aza ny namantsika ao anatin'ny taonany fahatanorana. Amin'ny fitaizana kristianina marina dia tsorona fa tsy misy izany atao hoe sipa izany, fa namana no misy, satria ny sipa
dia fifandraisana tsy ara-dalàna atao antsokosoko. Misy ny namana akaiky no ny namana hafa ary ara-dalàna izany, ary io namana io ihany no mety ho lasa fofombady sy vadiny ray androany raha toa ka lasy vavy no minamana. Misy koa anefa ireo ny fidy tsy hanambady ary tsy fahotana koa nge zany. Misy namana tena mifankahazo tsara aminao kanefa tsy natao vadinao fa mety ny mijanona ompinamana no mety mahasoanareo mandrakizay. Misy fomba fiteny hoe tsy aleo ve ompinamana mifankaty to zay ompivady miady lava. Ilana fitandremana zany ary ilana torohevitra avy amin'ny zoky sy ny ray aman-dreny. Tena ilana fitandremana ny fifidianana zay ho namana akaiky. Mety anana namana akaiky maromaro ianao a, miara-mianatra, miaraka mihirangamba, ny mpiaraka manao fanatanjahantena, na koa miaraka ao anaty fikambanana anankiray mpanao hosodoko ohatra. Raha mbola namana izy dia mora kokoa ny alalànao ny tena toetrany, fa raha ataonao sipa izy dia afeno tanteraka izay maha izy azy izay. Ny tena namana dia olona azonao ampafantarina ny ray aman-dreninao koa. Aoka tsy ho adino izay, azo ampafantarina ny zoky, fa raha tsy izany dia namana tsy azo antoka fa manana hevitra maloto amin'ny akapobeny. Ampafantaro ny ray aman-dreny sy ny zoky ny namanao satria fa manana traikefa noho ianao izy ireo amin'ny fitiliana ny toetry ny namana izay mety animba na hitondra soa anao. Rehefa miteny ny ray aman-drenina ny zoky hoe ary toa miaratsy izany notinao izany anaka, inona ny olana? Ary toa ao anaty Facebook eo foana ianao tato ato miaritory mihitsy, efa manomboka misy famantarana izany fa ao raha ho ny fiteny hitsikitsika tsy mandia foana. Ka raha amin'iny fotoana iny ianao no hanarina dia mety izay hiaino dia mandini tena fa misy zavatra tsy milamina eo amin'ny fiainanao. Ary matetika vokatry ny herimiasa mangina avy amin'ny namana ny mahatonga izany, izay raha tsy handraisanao fihepetra aingana dia mety hanapotika no avinao mandrakizay. Sahia manao tsy amin'izay zavatra rehetra tsy milamina rehetra, na fifandraisana na programa ninininina, sahia manao tsy ataovy amin'nybavaka izany. Ataovy izay havitany fianarana sy ananana asa ara-dalàna. Tsy piako manokana indrindra ny vehivavy mialohany anabadiana. Rehefa tafita ianao dia tsy mila mitady vady izany, ianao indray azany io safidy ary afaka mijoro amin'ny hevitro tsy misy tahotra. Rehefa miresaka tsy misy hoe sao dia tezitra izy sao dia tsy tia intsony a, aleo andehany. Rehefa olona tsy manaja ny mahaianao anao, ny olona tena tianao dia tahaka an'izany, hanaja ny maha izy ianao, ampivelatra ireo talenta sy fahaiza manao samihafa misy eo aminao, fa tsy sanatria ny maha izy azy no tereny hanjaka eo amin'ny maha ianao anao. Misy hoetreretina izay a, misy fanakalozan-kevitra amintsika zandry rehetra, fa dia manao mandra-peona vetivety indray ny zokinao Eliandry amin'ny Tansoa. Anjaranao izany mieritreritra ry tanora namana. Move ny olotianao na ny namanao mahatonga anao androso hivelatra ho amin'ny tsara kokoa hatrany eo amin'ny velaram-piainanao, sa vo mainka mitondra fahoriana sy rahatrapo ary tsy hahavitanao izay tanjona tokony ho tratrarinao? Ny fanirian'ny ekipan'ny feon'ny fanantenana dia ny azahoanao fahendrena avy amin'ilay Jesosy zokintsika mangata aminy fa izy no afaka anoro lalana sy anome safidy ahafahanao mizotra amin'ny lalana tokony aleanao. Atreo aloha ny fandaharantsika androany ry tanora, na manao fanjaniaina niaraka tamin'ny teknisianina Rila no nanolotra izany ho anao teto, tompona andraikitra ny fandaharana Elion Andriamitantsoa. Amin'ny manaraka indray ary eo AWR telefony 034 06 787 62. Faniteninao no fahamarinana. Taridalana manokana fianarana baiboly avoaka ny fiangonana advantista maneran-tany, iarahanao amin'ny radio feo ny fanantenana.
mpamitaka tonga andriana. Izany loha tenin'ny fianarantsika anio izay ao anatin'ilao hevitra momba ny fiariana harena any an-danitra. Miaraba sady manasanao ahatratra amin'ny farany ny mpiara-mianatra aminao Kaleba Andretsikivy. Fantatrao avy hatrany angamba fa i Jakoba no resantsika. Tamin'ny fahatany rano dia tisy nanajan'Andriamanitra izy. Na izany aza dia nanao fanapaha-kevitra ratsy Jakoba. Nandainga tamin'ny sakaray ny sy ny reniny Rebeka mba hahazo ny fitahiny. Noho ifitaka nataon'izy mianaka io dia voatery nandao ny fonenany Jakoba mba tsy ho vonoana Esao rahalahiny. Dia hoy Rebeka tamin'ny Jakoba amin'ny Genesisy toko fahafito amby roapolo andininy fahatelo amby efapolo ka hatramin'ny fahadimy amby efapolo. Genesisy toko fahafito amby roapolo andininy fahatelo amby efapolo ka hatramin'ny fahadimy amby efapolo. Ary ankehitriny anaka, arao ny teniko, miangaka mantsira ho any arana dia any amin'ny labanana dahako. Ary mitoerany amin'ny andro vitsivitsy mandra-pahafaky ny fahatezeran'ny rahalahinao. Eny, mandra-pahafaky ny fahatezeran'ny rahalahinao aminao ka ho adinony izay nataonao taminy dia aniraka aho ka hampaka anao any. Ataoko ahoana ny famohianareo amin'ny rahalahindray andro? Dia lasa tokoa Jakoba ary roapolo taona no nandaozan'ny fonenany. Nampalahelo fa tsy nahitany reniny ntsony izy. Inona nitranga tamin'i Jakoba taorian' izany ary inona ny lesona raisintsika avy amin'ny tantarany? Manasanao iramaky ny Genesisy toko faharoa amby telopolo andininy faharoa amby roapolo ka hatramin'ny faraky amby telopolo. Genesisy toko faharoa amby telopolo andininy faharoa amby roapolo ka hatramin'ny faraky amby telopolo. Ary dia lasa niloa azy ireny zavatra nampanateriny ireny fa izy mbola nitoetra teo amin'ny tobo ihany tamin'iny alina iny. Dia nitsangana tamin'iny alina iny ihany izy ka nitondra ny vadiny roa vavy sy ny ankizy vaviny roa ary ny zanany lahy raika ambin'ny folo dia nita tamin'ny fitana tao Jaboka izy. Ary naka azy ireo izy dia nampita azy tamin'ny renirano ary nampita ny fananany koa. Dia Jakoba irery ny sisa nitoetra teo ary nisy lehilahy anankiray nitolona taminy ambara-pahazavaratsiny ny andro. Ary rehefa hitany fa tsy naresy azy izy dia nitendreny ny fotopeny ka dia nivika ny fotopeny Jakoba raha mbola nitolona taminy izy. Ary hoy izy, avelao andeha fa efa mahazavaratsy ny andro. Fa hoy kosa Jakoba, tsy avelako andeha ianao raha sy tahianao aho. Ary hoy izy taminy, iza moa ny anaranao? Dia hoy izy, Jakoba. Ary hoy indray izy, tsy atao hoe Jakoba intsony ny anaranao fa Israely, satria efa nitolona tamin'Andriamanitra sy tamin'ny olona ianao ka nahery. Dia nanontany Jakoba ka nanao hoe, masina ianao, lazao kely izay anaranao. Ary hoy izy, ahoana no anontanianao ny anarako? Dia nitay azy teo izy. Ary nianaran'izany tany izany dia nataon'i Jakoba hoe Peniela, fa hoy izy, efa nahitan'Andriamanitra ny fanatrika tamiko aho nefa voavonjy ny aiko. Izao ny soratan'ilay mpanoratra kristiana Ellen White momba ny Jakoba ao amin'ny boky mitondra ny lohateny hoe Patriarika sy Mpaminany takila fa raika amin'ny valopolo amby zato sy roa amin'ny valopolo amby zato. Hoy izy, tamin'ny alalan'ny fanetretena sy ny fanoloratena tanteraka dia nandresin'ny mpanjaka ny lanitra ilay olona mety maty mpanota mahantra sy mangozozo. Tamin'ny tanany feno ovotra noho ny fikirany tamin'ny teny fikasan'Andriamanitra, tsy afaka nandaha ny antson'ilay nitaraina ny fon'ilay fitiavana tsy hitapolopolorina. Niariary teo anatrehan'i Jakoba izao ny aratsiny fitaka nataony mba hahazahoan'ny fizokiana. Tsy ampy ny fahatokinen'Andriamanitra ka niezaka izy hanatratra samyrery ny teny fikasana izay nokendren'ny tompo tanterahana amin'ny ora sy fomba mamety azy. Dia nahazo ny fitahina ny iriny fatratra Jakoba. Ny ota izay nilazana azy hoe mpamingana sy mpamitaka dia voavela. Taiza moa no nangatahan'i Jakoba tamin'ny zanany mba handevenana azy rehefa maty izy? Ary iza koa no milevona ao amin'izany fasany izany? Ary nahoana izy nangataka levona tao? Andeovaka itsika ny Genesisy toko fahasivy amby efapolo andininy fahasivy amby roapolo ka hatramin'ny fahatelo amby telopolo. Genesisy toko fahasivy amby efapolo andininy fahasivy amby roapolo ka hatramin'ny fahatelo amby telopolo. Dia nanafatra azy izy ka nanao hoe, izaho efa madivangonina ho any amin'ny razako, aleveno ao amin'ny razako a, dia ao anatin'ny zoa izay any amin'ny sahany Efrona Hetita, ao anatin'ny zoa izay any amin'ny saha Makipela izay tandrifin'ny Mamre, dia any amin'ny tany Kanana, dia ilay novodian'i Abrahama mba misaha tamin'ny Efrona Hetita ho tany fandevenana. Tao no nandevenany ny Abrahama sy Sara vadiny, ary tao koa no nandevenany ny Isaka sy Rebeka vadiny,
ary tao koa ny nandevenako an'le ahy ny sasiny zo eo anatiny izay novidiny tamin'ny taranakieta ary rehefa vitan'i jakoba ny afatra nataony tamin'ny zanany lahy rehetra dia navokiny teo aparafara ny tongony dia nialaina izy ka voangona any amin'ny razany lazainy baiboly fa nalevona tao amin'io zo io i abrahama saka sy jakoba sy ny vadin'izy ireo nahery ny fatokiny jakoba an'andriamanitra fantany favahiny sy mpivahiny teto tany ihany izy hebreo toko farika ambin'ny folo andininy fahatelo ambin'ny folo marina fa nanao fahadisoana izy ary tsy nanana na inona na inona rehefa nandositra ny fonenany saingy nanankarembe kosa izy rehefa niverina tany kanàna azon'andriamanitra tahiny sika na dia manao fahadisoana aza tsy mampirisika antsika anao safidy ratsy akory izany ka hanantena fitahiana miavosa ao anaty fahotana tamin'ilay alina nandosiran'i jakoba iny dia nalahely mafy izy ary ny bebaka izany no nampahitan'andriamanitra azy ilay tohatra manakatra ny lanitra milaza fanantenana sy famonjena ho an'ny mpanota amin'ny bebaka izany jesosy izay mampifandray ny lanitra amin'ny tany no asehon'io tohatra io andeha isika hananika an'izany ampinoana mba ho any an-danitra izay indray aloha no fotoana ny arahanandroany misaotra noho ny faharetanao mametraka ny mandrapitafa ao amin'ny fizarana manaraka ny mpiara-mianatra aminao kaleba ndretsikevy Adventist World Radio, The Voice of Hope, Radio Femini Fanantenana. Ny farana treto ny fanarahanao ny fandaharany radio Feo Fanantenana na ny AWR amin'ny teny malagasy. Azonao atao ny mamerina miaino sy maka maimaimpona ny fandaharana vokarinay amin'ny teny pirenena mihoatriny zato amin'ny fotoana rehetra. Raisoarin'ny adresy ahafahanao manao izany: awr.org na feofanantenana.org.